Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy lay tompon'izao rehetra izao. Orinasa Jirama. Inona no olana? Inona no vahaolana? Izay indray havana no lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Ny orinasa Jirama dia orinasa tena mampidi-bola be. Vola aman'alina sy aman'hetsiny ny alohan'ny isa tokantrano any amin'ny orinasa Jirama. Ary rehefa mandeha ianao mandoa jiro eny amin'ireny le toerana fandoavana jiro ireny dia ambena nampitandro ny filaminana mihitsy ilay toerana satria vola be tsy tokony tsoforoana no lalovina eo amin'ireny toerana ireny. Dia mametra-panontaniana hoe makaiza daholo ary zany ireo vola be ireo. Fa maninona ny orinasa Jirama no ambara fa mbola boka nitrosa. Tsy tafarina mihitsy dia nitrosan'ireo ilay toby mpanjinjara solika ireo. Ary tena vola be koa nitrosan'ireo amin'ny Jirama, zany hoe tsy mahavidy ny solika izay ampiasainy zany ny orinasa Jirama fa mbola misambotra ihany koa, nefa ny vola miditra ao aminy dia vola be tsy tokony tsoforoana. Inona no mahatonga an'izany? Maninona ny orinasa Jirama no tsy afaka mividy fitaovana mba hoe ahafahana manatsara ilay orinasa fa sahirana lava foana nefa ny vola miditra ao dia betsaka. Ary zany mpiasan'ny Jirama zany tsy hoe isaky ny elakelan-trano dia misy mpiasan'ny Jirama dia hoe lany amin'ilay fampandehanan-draraso any amin'ny mpiasa daholo ny vola, fa tena misy antony ao zany. Ary reto zavatra vitsivitsy reto no azo heverina fa mety ho antony mahatonga ny faty-antoka iray lavaka sy ny tsy fahombiazana eo amin'ny orinasa Jirama io, ka mahatonga antsika mikaikaika amin'ity resaka jiro ity. Ny voalohany dia be dia be mihitsy ravana ny mangalatra jiro. Tena be dia be ny olona mangalatra jiro. Ary ireo olona mangalatra jiro ireo dia tsy ny olona le mahantra kely ery ananiny ery mihitsy, fa tena olona ambony, olona manan-karena, les grands consommateurs daholo ireo. Misy orinasa lehibe, hotely ngeza be dia tsy mandoa jiro. Dia nefa ny consommation an'ireny dia maro be mihitsy, dia lasa le aty ambany no manentsina ny vola tsy alohan'ireny olona ireny. Ary misy ireny miresaka ohatran'izao zavatra tenenin'ireny olona ireny hoe aleonay ozy izy mandoa ohatra hoe 100 millions amin'ilay mpiasan'ny Jirama izay mahatratra anay amin'ny fotoana anaovan'izareo fitsidihana iny toy izay mandoa jiro isam-bolana. Satria ny jiro zany raha ohatra ka hoe 30 millions ohatra isam-bolana ny jirony, dia ao anatin'ny herintaona zany efa manodidididina ny 350 millions zany ny jirony iny tokantrano anankiray iny, na hoe iny société anankiray iny. 350 millions ohatra zany ny jirony ao anatin'ny herintaona. Dia ao anatin'ny telotaona zany ny Jirama ohatra vao midina mitsirika anazy eny dia ao anatin'izay telotaona izay efa misy hatrany amin'ny 1 milliard zany ny jirony. Dia nefany alohany amin'ilay mpiasan'ny Jirama 100 millions na 80 millions na 150 millions dia mikombona ny vavan'ilay olona dia milamina izy. Dia iny vola be efa ho 900 millions iny zany fa tiantoko ny orinasa Jirama iny. Ary mampalahelo averiko ihany ilay olona madinika no lasa manentsina an'ireo ilay olona grand consommateur mangalatra jiro ireo. Be dia be ireo. Fa ny faharoa koa dia misy koa ilay olona izay tsy mandoa ny vidin-jirony ara-dalàna. Ary ireo olona ireo indray dia tsy ilay olona madinika ihany averiko ihany, fa ilay olona indray ilay gros client indray ireo. Dia izany mihitsy zao nambaran'ny gazety mpivoaka isan'andro anankiray manao hoe 500 milliards ariary izy ny facture tsy voaloha ana mpanjifa vaventy ny orinasa Jirama izay miisa 2 arivo eo. Zany hoe misy olona zany ireo le orinasa, ireo le fikambanana matanjaka be ireny zany mampiasa jiro, tena mampiasa be an'ilay jiro mihitsy, dia vola be ny vidin-jiro alohan'ny isam-bolana dia mangataka any amin'ny Jirama, manao ohatrany hoe négociation, mangataka hoe aloha mba alohanay ohatran'izao, na misy ariere, lasa misy trosa zany ireny olona ireny. Dia efa tonga hatrany amin'ny 500 milliards ariary le trosan'ny Jirama amin'ireny olona ireny. Dia zay nefa dia tsisy fiamin-drapo, tsisy fiantrana mihitsy raha vao ny madinika ny tsy mahalohana io fa tonga dia tapahana. Fa rehefa ny lehibe zany dia afaka lamindamina ohatran'izany le izy. Dia misy ilay olona le lehibe ireo zany mety hoe olona malalalala, olona lava tanana, dia afaka manao intervention sy ny ohatran'izany, manao teniteny ohatran'izany, dia afaka ohatrany hoe tsy dia mandoa jiro fa malefa ny tsikelikely na toy izany, dia lasa misy trosa be dia be zany any amin'ireo le antsoina hoe gros client ireo ho an'ny orinasa Jirama. Zany koa anisan'ny mahatonga faty-antoka ho an'ny orinasa io. Ny fahatelo dia le mpiasa ao anatiny ao mihitsy koa. Be dia be koa ny mpiasan'ny Jirama no mangalatra, satria ny mpiasan'ny Jirama dia tsy mandoa vidina jiro, fa tsy ampy an'izareo zay, fa mbola alaina indray ilay jiron'izareo dia stomina makary amin'ilay poissonnerie, stomina makary amin'ilay olona ry ananina ry, dia
reny olo reny angalany vidina jiro dray reny olona reny zany hoe raha ohatra zany ka arivo ny mpiasany jirama tsy manto jiro dia mbola misy olona mety hoe raha manao tsolotra zany reo arivo reo dia misy olona arivo koa zany tsy manto jiro koa zany fa alain'le mpiasany jirama ho any aminy indray zany le vola amin'izay fotoana izay dia verifie eo fa be dia be koa ny mpiasany jirama no mangalatra ny jiro io. Ary ny faefatra dia ao anatin'le orinasa jirama mihitsy be dia be ny kolokolo sy ny tsolotra sy ny fangalaram-bola izay ao anatin'ny orinasa io, fanodikodonam-bola ao anatin'ny orinasa io satria amin'ny ankapobeny raha vao orinasa ny fanjakana zany dia efa zay lasa ataon'ny olona fitadiavam-bola fanangorona karena izany hoe zavatra ny fanjakana zany manomboka any amin'ireny CSP2 kely reny zany any ambany vohatra any dia efa le dokotera ao no matanjaka sy matavy amin'ny vola rehetrarehetra izay miditra ao na dia mba misy vola miditra ihany areo fa tsisy miverina makany fanjakana zany le izy. Dia na any amin'ireny sekoly kely reny any amin'ireny ino izy teo fokotany commune sy ny ohatr zany dia efa lasa ohatrany hoe fidiram-bola n'le olona ao le izy dia izay ny tena mampalahelo. Dia izay no anatin'ny orinasa jirama be dia be ny scandale efa nivoaka gazety be dia be ny zavatra efa mipotra fa ny tsy mipotra koa dia mbola be dia be koa ao anatiny ao ary reny koa mahatonga fatiantoka satria tena vola be mihitsy ny ahodikodin'ny olona ao anatin'ireny dia tena mampalahelo zany anisan'ny mahatonga fatiantoka ho an'ny orinasa io. Ary ny zavatra anankiray izay tena lehibe indrindra ao anatin'ireny dia ny fanjakana mihitsy. Ny fanjakana dia mampiasa ny volan'ny orinasa jirama amin'ny zavatra hafa zany hoe manana zo izy satria orinasa ny fanjakana io manana zo ny fanjakana ampiasa izy saingy ny mampalahelo dia izao satria vola be no miditra amin'ny orinasa jirama dia ataon'ny fanjakana tantely afa-drakotra zany hoe ampiasain'ny fanjakana le vola anaovana an'izao ampiasaina ary alefa makary alefa makatsy dia lasa ambanin-javatra le orinasa jirama lasa tsy voajery le orinasa jirama ao anatin'izay ka raha mbola izay foana no eo dia mbola mahantra foana le orinasa jirama na dia manam-bola takaninina ary satria le vola zany dia tsy entina mba hoe anatsarana na hividanana fitaovana na hanamboarana ny simba sy ny ohatran'izany fa dia tsy manam-bola foana dia lasa ohatrany hoe ny fanjakana ho no mividy fitaovana tsy tokony hoe ny fanjakana fa tokony le orinasa jirama tokony aleo teny izy tokony havita mihitsy izy dia ny misy vola tokony miditra ihany makany fanjakana fa amin'ny ankapobeny tokony hoe ny fampandehanana le orinasa aloha no tena imasoana voalohany indrindra ho an'ilay orinasa jirama zany. Dia izay zavatra izay raha mbola mipetraka dia tsy tamavoaka mihitsy reo zany aloha farafahakely no antony mahatonga ny orinasa jirama io ho rava ohatran'io ary tsy tafarina mihitsy izy hatramin'izao. Dia inona ny vahaolana dia mifandray amin'izany ihany atomboko any amin'ilay fanjakana zany le izy no hoe ny fanjakana zany dia mila mametraka mihitsy no hoe ny volan'ny orinasa jirama dia tsy kitihana aloha ohatra mandritra ny 3 taona na mandritra ny 2 taona fa tena hoe ampiasain'ny orinasa jirama miteny amintsika fa na ao anatin'ny herintaona fotsiny ka tsy kitihany fanjakana ny orinasa jirama dia tsy misy trosa zany ny orinasa jirama ary tokony afaka mihitsy hanatsara amin'le vola azo zany hividy fitaovana na anatevina amin'ireny resaka hoe énergie solaire ireny na hanao zavatra samy hafa zany fa ngamo dia hoe ho lany amin'ny karaha mampiasa daholo ve ny vola ao tsy izany mihitsy fa tena misy vola be dia be ao izay tsy hita hoe lasa nampiasaina ary nampiasaina tary le izy nanaovana fotodrafitrasa sy ny samy hafa fa tokony ho ampiasain'ny jirama aloha le volany satria volana jiro ireny vola ireny fa manjary lasa ohatrany hoe le vahoaka ihany zany no angalana vola anaovana n'ity zavatra rehetrarehetra ity amin'ny alalan'ny orinasa jirama dia tsy mety izay zavatra izay. Ny faharoa dia ho an'ireo lay mpiasan'ny jirama izay manao kolikoly ao anatiny ao dia tokony atao matanjaka ny fanaraha-maso zany ao anatiny ao asa na tokony asiana sampandraraha manokana avy eo hiadina amin'ny kolikoly ao anatin'ny orinasa jirama dia tena atao mafy mihitsy zany. Dia ny olona tena ilaina ravana dia tsy olona manam-pahaizana na teknisianina loatra fa tena olona marina zany no ilaina ka rehefa mba mijery na mametraka olona amin'ny toerana dia olona marina tadiavina tokony asiana enquête mihitsy zany resaka intégrité an'ilay olona jerevana daholo ny fiainany iray manontolo hoe manahoana mandeha amin'ny fahamarinana ve inona ny ohatran'izao ahafahana mandray azy hoe ity olo ity zany no apetraka eto amin'ity toerana ity ary raha ny tena izy ary dia tsy tokony ny fanjakana no manendry an'ilay olona satria raha vao manendry an'ilay olona ny fanjakana dia matahotra ny toerana zany ilay olona dia lasa manao ny sitrapon'ny fanjakana no ataony ao fa tsy afaka tena hoe hitondra fanatsarana izy fa tokony olona fidiana ny olona izay ho tale jeneraly ny orinasa jirama ohatra
dia tsy haiko hoe izy ny tokony hifidy azy fa tokony fidiana l izy dia olona mahaleo tena izy amin'ny asa izay ataony tsy baikon'ny fanjakana fa tena hoe afaka izy mitondra fanatsarana sy zavatra samihafa ao anatin'izay satria nofidina izy fa tsy nitendrena. Dia ao anatin'ireo mpiasany jirama reo asivo fitsidiana ihany koa fitsiriana nisatokatranondreo fa tena amin'ny teny mitsika fa be dia be ny jiro izay misy mangalatra be dia be ny jiro izay misy mangalatra ary dia tena tokony ho atao entitra koa ny sazy ny fandroahana ireo mpiasa ireo izay manatanteraka an'izany satria anisan'ny fanitry be manimba ny orinasa jirama ny fisiany zavatra toy izany. Ireo le gros client tsy mandovy vola reo ao amin'ny telo volana ireo dia ao anatin'ny telo volana tsy maintsy alohany ny trosany rehetra amin'ny orinasa jirama ary rehefa tsy omeny le izy ao anatin'ny telo volana dia tonga dia ataovy sezia ny fitaovana rehetrarehetra izay ananany dia amidio mba ahafahana mampandeha ny orinasa jirama fa tsy mety zany hoe ianao mbola be trosa dia ianao koa mbola mampitrosa ary rehefa mitovy hoe ny majinika rehefa tsy mandoa dia tapahana dia tokony ohatra an'izay daholo fa tsisy hoe ny majinika terena fa ny vavety safosafona dia tsy mety zany. Dia tahaka an'izany koa ho an'ireo le olona be dia be izay mangalatra jiro ireo zany dia tokony atao entitra mihitsy ny lalàna ho anareo solombavam-bahoaka dia ataovy mihitsy ny lalàna izay ahafahana tena hoe manafoana tanteraka ity resaka alatra jiro ity. Ohatra voanisy zao ny fonja vaovao vao vita voaingana manara-penitra tsara mihitsy ataovy midratra folo taona eny daholo sazy miantra izay rehetra tratra mangalatra jiro fa faitsisy mahasamanao an'izany ny olona zany hoe mila fanapa-kevitra mila fandraisana ndraikitra entitra ahafahana miady amin'io fa tsy resaka hoe nanao latabatra boribory tsy latabatra boribory eroa nefa tsy hitakoritra tena hoe fahasahina andray fanapa-kevitra tsy tafavoaka mihitsy le izy. Mila finiavana politika mila fahasahina mila fahavononana tena hanarina ny orinasa jirama eo anivon'ny fanjakana sy eo anivon'ny orinasa jirama mpiasa mihitsy dia miatraika amin'ny vahoaka rehetra le izy dia asiana fanaraha-maso mihitsy ka raha misy olona mahafantatra hoe ry anina tsy mandoa jiro dia afaka masina linina verta mihitsy zany hoe atonareo no miantso dia tonga dia midina mpiasany jirama dia tonga dia amin'izay fotoan'izay migadra folo taona avy hatrany ilay olona izay manao an'izy. Ohatra ndreny vola sandoka reny mafy be ny lalàna hoe migadra mandra-pahafaty dia tsisy manao vola sandoka ny olona dia tahaka an'izay koa izy zany hoe tena mila fandraisana ndraikitra izy fa raha tsy zany dia imemenina eto foana tsika dia hitabataba eto foana tsika fa tsy ho tafavoaka mihitsy orinasa jirama io. Ny fanjakana dia tokony hitady loharam-bola hafa ahafahana mampidibola sy mampandeha ny fiainany sy manao ny fotodrafitrasa samihafa izay tiany atao fa tsy ny volan'ny orinasa jirama satria ny orinasa jirama dia orinasa mbola ao anatin'ny fahasahiranana ka raha ohatra ka ho alaina ny vola nefa izy efa sahirana dia mazava ho azy fa ohatra n'izao foana ny zava-misy. Dia tsy maintsy miteny izany ny tenako satria ny asan'ny fiangonana dia ny milaza ny tsy fahamarinana ary be dia be ny endrika tsy fahamarinana no nivon'ny firenena ka dia andraikitry ny fiangonana no miteneny izany ary ambaran'ny tenin'Andriamanitra raha teo fa ny fahamarinana no manandratra ny firenena. Tenin'Andriamanitra zany ka dia izany no mahatonga izao antso atao izao mba ahafahana manala le olana riavana ka dia atsipy ny tady eny tandrokon'omby atsipy ny teny eny am-pony malala raha toa ka tsy mety le vahaolana averino aty amiko ihany fa sosi-kevitra zany alefa amintsika tompon'andraikitra rehetra ka sao re mba misy azo raisina ihany ahafahana mba miala amin'izao olana lehibe atrehan'ny firenena zao fa tena mampalahelo ny malagasy amin'ity resaka délestage lava tsisy fitsaharana ity. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra dia mahereza ry havana. Amen.